Iteraka resa be ny momba ny lalana raika amby roapolo sy roa arivo bara aotra enina momba ny fananantany izay nitatsafa mampiverin-dalana ny fananantany. Amahana izany aia izany dia nisy ny fivoriana momba io lalana io tetsy Mahamasina nafany fitondram-panjakana ben'ny tanàna sy ny fiaraha-monim-pirenena ny kandoa ny fampidinika sy ny fanakalo. Andao arahina ny tatitry ny fiaraha-monim-pirenena momba izay fivoriana izay. Misaorana ny filoham-pirenena sy ireo fiaran'asa rehetra ingainy ny fiaraha-monim-pirenena dia nametraka indray an'izay fiaraha-monim-pirenena izay. Ny fiaraha-monim-pirenena eto moa izany dia hoe misy an'ireo andininy vitsivitsy ao anatin'ny lalàna io hitanay hoe tena lasa mampiverin-dalana indray an'ilay politika ny fananantany teto Madagasikara izay nanana Madagasikara ny lazany tokoa tany ataona dimy roa arivo tany. Ny tena votoatiny dia zao hoe ny tany eto Madagasikara dia tokony ho an'ny Malagasy, indrindra moa izany ireo tantsaha maro anisa izay mipetraka eny ambanivohitra nefa tsy manana sady tita, tsy manana tita raha misy manana sertifika fa efa mipetraka eny izy. Ny fanovanangeza be netin'ny lalana tamin'ny taona dimy amby roa arivo dia ilay fiheverana hoe izay olona mipetraka sy mampiasa ny tany dia efa heverina sady fa tompony. Dia izay votoatikevitra izay izany no nentinay teto niaraka tamin'ireo fahalalana ny mpitsara ary ny tompona andraikitra ao amin'ny fandarana fananantany. Ny zavatra nysongadina tamin'ity ihany koa dia nyfantanjonandriamatoa minisitra tao anatin'ny zavatrikasy izao izay nametraka mazava tsara mihitsy ny hoe ahoana no hahafahantsika manome antoka ny Malagasy amin'ny tany dia mba ho ezahana zany manatratra ireo tanjona napetraka efa ny amin'ny fampitana sertifika foncier. Dia ny anankiray faharoa ny fiheverana ihany koa tokony ny Malagasy aloha no mahazo tany voalohany ary ny Madagasikara tokony ho an'ny Malagasy izay vao mety afaka miantsony hafa raha toa ka efa vipetraka izay. Manarak'izay dia PPNT tena lalàna resahana teto izay koa nefa mahatsapako fa ao anatin'ilay folo taona ho an'ny famokarana tantaram-pianakavinitika izao le décennie de la culture familiale heverina efa fotoana mihitsy mety izao eritreretana hoe ahoana no afahana manome tany an'ireo tanora Malagasy izay mieritreritra fa isahan'ny fandrarana amin'ny resaka famokarana na io fiompiana na dono na ny fambolena izany satria aminay ny famorona lasa mora indrindra dia ny fanomezana tany an'ireo tanora vonina ao amin'izany. Ny ankamaroan'ny Malagasy izany dia mipetraka any ambanivohitra noho izany rehefa mahavita ny fianarana izy ireo dia afaka miverina mandeha mokra makany ambanivohitra indray mba sady hitondra n'ilay famokarana mampiatra ny zavatra ianarany ihany koa fampiroborobonan'ireo le fampitombona isan'ny vokatra eto Madagasikara nefa koa famoronana asa ho azy sy ho an'ny tontolo manodidina azy. Izay tena baka ny resaka izay nyfanaovana teto marisy androany. Fa ny faharoa dia tena tianao marena ihany koa dia izao hoe rehefa niantso ny fiaraha-monim-pirenena ry zareo dia angatahana hoe tena mba ho raisina le hevitra. Ny zavatra nisy matsy hatamin'izay dia natao hoe réunion de consultation izy zany hoe fivoriana fakakevitra dia alaina fotsiny ny hevitra fa tsy ny atrako rehefa izany mba hiangavinay any tamin'nytondra ny toratike aleo mba tena raisina le hevitra zany fotony satria ireo solotena ny tatsaha reo no malala zavatra iaina ny tatsaha any anatiny any. Fa ny mpamola vola lalàna sy ny mpanampy mpanao lalàna moa izany ny manana fahefanany amin'io dia izay no nahatonga an'ireny lehetsika maromaro ny arahantsika nahita teo ireny mba hahafahana hoe tena mampitovy fijery hoe ahoana ny hahafahana mijery ny zavatra ara-dalàna ho any amin'ny ara-dalàna ho amin'ny tombontsoa ny besin'ny maro. Ny zavatra misy izany dia toy ny efa nyteneko tamin'ny voalohany teo hoe ny resaka ny fanaovana alohany dia ao anatin'ny tsara tafiditra ao anatin'ny zavatra nieritreretina sy ny kasaina izany ilay izy. Dia izay no mahatonga anay manao fanaraha-maso ny amin'ny fampianatra sy fanaovana an'ilay lalàna amin'ny ankapobeny ary izay misy olana manokana ny eo amin'ny ministera ny amin'ny agement de territoire izany izay tena hoe nahafoy fotoana sy nahafoy andro niaraka nyfampijery tamin'ny zavatra eo fa izay kosa nefa hitakinany dia mijery sy miaro ny tompontsoa ho an'ireo vahoaka maro anisy indrindra fanatanjahantena.